Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite, gratuite, gratuite. Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 31 juillet. Dès maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 RTTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Ah, da zoky. Tali. Ahoana? Tazamiko avariako jereko ohatran'ny akoho voakapoko. Ahoana mihitsy moa? Ohatran'ny akoho voakapoko ny fijeriko anao ery alavitra ery. Ampiakarina ve anao? Mba tany, mba tany. Nahoana mihitsy moa Razoky no tsy ohatran'ny tena akoho voalako ny kôfbay e? Hum? Eritrereto ny fiainana e. Tsisy dikany mihitsy kay tsika ity Razoky e. Ahoana ny za zao no lazain'ny lava tsisy dikany? Bandy ohatr'izao. Enao angamba no tsisy dikany fa za misy. Tsy maninona izany fa le efa teneniko aminao le izy de izy anao hoe tsisy dikany tsika. Fa io zany tsika io miaina eto amin'ity tany ity io rehefa ataon'Andriamanitra. Manao respiration tsika amin'io. Eh, marina zany Razoky e. Le tiako kôzina aminao nge tsotra e. Hoe tsika zany rehefa tian'Andriamanitra alaina de alainy a, tsisy ady hevitra io. Nga moa re misy ady hevitra? Ka zay le tiako lazaina aminao Razoky e. Rehefa hozy ny Tompo hoe mody ianao, mody ianao zany de mampalahelo. De ohatrany hitako hoe ny ragre ange matanjaka be iny tonga de lasa. Olona mody ve de mampalahelo amla? Mbola be dia be eto an-tanàna rangahy ty ô. Rafelix, Rakry, iza zany I Jean Kely. Jean Kely. Ka reny ange Razoky miasa daholo efa tsika izy aloha no tavela eto e. Fa nahoana ianao no tsy miasa? Zay ange tsy mampandeha an'ity firenena ity. Miasa Razoky fa amin'ny alina. Koba ianao. Ela ty mandeha mamaky trano. Ah! Sécurité Razoky e! Fa za double tranchant, double tranchant ohatran'ny antsy. De efa tsy mikanja ahako de mamely. Azonao hoe? Inona moa ny atao hoe sécurité? Sécurité raha ty miandry tanàna. Ary inona ny atao hoe gardien? Gardien izy de efa anona e. Rehefa Sécurité mba matory. mihajahaja le ah. Rehefa matory eo amin'ilay trano kely izy gardien fa raha mitsangana izy sécurité. Sécurité. Azonao le izy. Azonao. Zay zay le mampalahelo ahy io. Ragre ange Razoky ragre ange matimaty matanjaka be reny e. Lasa e. Eo koa ry iza le mitsoriaka be le trois quatre L iny, le trois quatre amin'ny rugby, le mitsoriaka be. Rasaka, rasaka. Rasaka, Randrianena koa fa lasa koa. Lasa daholo le tony, le pilier le akama le glady be ry. Raglady. Zay no tena mampalahelo amin'io nge Razoky e. Any ary tena mbola mampalahelo anah amin'io Razoky a. Hein? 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 Iza? Hay, za tsy henoinao mihitsy. Henoiko ka. Sady ny ahy nge no tena mbola mampalahelo anah amin'izy nge Razoky de zao e. Iza no mahita sy mahalala raha mbola laisonin'i lerony koa ny taolam-patiny ireny? Angalarin'i lerony le taolam-paty. Non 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 non. Ahoana Razoky? Aiza moa ny adala no milevina? Lerony aloha zany ny anakiroa eny Itaosy de ny anakiroa tsy alavitra ampitatafika eo daholo lerony. Jamais! Inona moa idiran'i Benjamin am'zany? Jamais! N'inona no idirany am'zany an? Tsisy mangalatra taolam-paty zany raha mbola eto Antananarivo ka nasiana ferapara. Kôpy ah! Satria misy formol! Tsy angalarina. Non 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 non! Jamais! Inona hoa ny idiran'i Benjamin am'zany? Ah! Zay vao tena kôpy ah! Satria le olona eto amin'ny tanàna mihinana fanafody. Azonao zoky? Non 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 non. Ah! Satria hoaiaka be za mangalatra eto amin'ny ville fa tonga de mahita ny pokona rehetra rehetra. Mbola non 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 raha mbola misy ihany ny ferapara mipetaka eo amin'ny rindrina. Tsy azoko. Jamais raha misy mangalatra taolam-paty eto Antananarivo eto. Ah, azavao fa tsy azoko le izy. Zay no tokony nataonao hatramin'izay. Tsy kôpiko intsony e. Heno tsara hoa, heno tsara hoa, heno tsara hoa, heno tsara hoa. Raha Hatrarison Vivien dia Inona nantsoiny anarany? manginy. Nantsoin'ny ray hody any aminy tamin'ny faha 63 taonany. Ohatra. Ny razana ny ny nofony hozy izy dia hiala ao amin'ny tranony lot 390 111 ny alarobia amin'ny 12 ora Ah, mbola kopy ihany aho hatreto. Ary entina atao veloma foana ny ao amin'ny fiangonana masina dia avy eo aterina any amin'ny fasan-drazana. Inona vao marika ao amin'izany raha tena mandinika ianao? Oh, mitovy amin'ny fehezam-pala rehetra izany. Hitanao izany fa tsy mandinika ianao. Ny nofony hoy ny fianakaviana io. Ny nofony ah. Ny nofony dia hiala ao amin'ny lot hein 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 hein. Hein hein. Fa ny taolany kosa tsy mba lazainy eo. Efa karakarain'i Milo. Zany hoe izy dagre zany efa tsisy taolana intsony. Iza no mahalala fa zay no soratany mibaribary eo hoe tsy fantatra. Wow wow. Tombola Somaro dixième édition, Paris. Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 2 Karakory Paris. Hitanao teo, Torak'e, natolotr'i Mirimage.